Tsy hanan-java-mahory. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona maro noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana. Fa ankohonana isika, am-pony am-panahy amin'ny Ray. Miarahaba antsika mianakavy amin'ny anaran'ny Tompo amin'ity fotoana anio mahafinaritra be ity an. Mahafaly ahy ny milaza amintsika fa amaraparana antsika ireo karazana délivrance amin'ny sabotsy ho avy izao. Ireo délivrance izay anafahana indrindra indrindra ny mpino, anafahana ny mpanompon'Andriamanitra. Efa nazavaiko teto ombenombeno fa misy fanahy tsy te handeha lavitra. Zay le atao hoe esprit territorial, esprit territorial zany hoe ao amina territoire anakiray ihany izy ary tsy te hiala lavitra ao anatin'io territoire io, ao amin'io faritra io. Misy isan-karazany fanahy ary androany aho dia mpianatra ny hoe maninona no misy fanahy miverimberina ao amina mpino. Misy fanahy miverimberina amina mpanompon'Andriamanitra. Ndao aloha tsika hivavaka mialohan'ny hidirana ho amin'izay fampianarana izay. Misaotra indrindra Tompo satria mampianatra anay isan'andro tokoa Ianao ary manoro lalana anay isan'andro ny zavatra tokony ho takatray, ny zavatra tokony ho hainay. Matoky aho fa hampahery anay Ianao ary hiteny ny sy hampianatra anay izay lalana tokony ho aleha. Ny lalana tokony hizorana ianao. Hanafaka an'ireto olona ireto ihany koa ianao ary tena hanafaka an'izy ireo amin'ny alalan'ny fananao mahery. Misaotra Tompo. Amen. Esprit territorial na ireo fanahy inona moa izany amina faritra iray misy fianakaviana iray. Andao ny vakintsika ato amin'ny Marka toko fahadimy, efa novakiako tamin'ny herinandro izy ity fa averiko vakiana kely dia averiko ampianarina tsara ho voaray antsika tsara lalindalina kokoa ny fampianarana androany ampianarako antsika ny hoe maninona ny misy fanahy miverimberina tsy mety tena miala ao anatintsika ao. Afaka kely le trosa de miverina ihany, afaka kely le aretina de miverina ihany, afaka kely le le korotana tokantrano de miverina ihany. Inona no mahatonga an'ireny zavatra ireny miverimberina izany? Ato amin'ny Marka toko fahadimy andininy fahasivy manao hoe. Satria Jesosy efa nanao taminy hoe, Mivoaha amin'ity lehilahy ity, ry fanahy maloto. Dia nanontany azy Jesosy hoe, Iza moa ny anaranao? Ary izy namaly hoe, Legiona ny anarako, satria maro izahay. Dia nifona mafy taminy izy mba tsy horoahany hiala amin'izany tany izany. Ary nisy kisoa maro andiany iray nandrasana teny akaikikaikin'ny tendrombohitra. Ary nifona tamin'ireo izy ka nanao hoe, Alefaso izay ho any anatin'ny kisoa mba hiditra any aminy. Dia neken'i Jesosy, ary ny fanahy maloto rehefa nivoaka, dia niditra tao anatin'ireo kisoa. Ary ireo kisoa andiany ireo dia nitratrevatreva tany anaty hantsana ho any amin'ny ranomasina, tokony ho 2000 ny isany. Ka dia maty tany anaty ranomasina izy. Raha mijery an'ity tenin'Andriamanitra ity tsika dia misy fanahy izay nangataka tamin'i Jesosy hoe avelao zay Jesosy mba tsy andeha lavitra. Voalazan'ny Baiboly tsara eo amin'ny andininy fahafolo, Marka toko fahadimy andininy fahafolo hoe Ary nifona mafy taminy izy mba tsy horoahany hiala amin'izany tany izany. Nifona mafy taminy ireo devoly ireo hoe, Aza roahana izay, Aza avela hiala eto amin'ity toerana ity izahay. Aza avela hiala eto amin'ity tanàna ity izahay. Aleo izay eto amin'ity tanàna ity ihany. Aleo izay mba hiodikodina eto amin'ity tanàna ity ihany. Aleo izay mba um, hiasa eto amin'ity tanàna ity ihany fa tsy mampaninona anay miala eto amin'ity lehilahy ity. Tsy mampaninona anay mivoaka ao anatin'ity lehilahy ity. Nanaiky anie le devoly niala tao anatin'io lehilahy adala io e. Nanaiky le devoly, nanaiky niala tamin'ity lehilahy possédé ity. Nanaiky niala izy. Fa saingy ny nangatahany dia izao, aza roahana lavitra izay, aza alefa any amina toerana lavitra izay, aza alefa any amina tany karakaina izahay, aza alefa any amin'ny helo izahay, aza alefa any anatin'ny inona izy ity toerana tsisy olona izay, fa avelao mba eto amin'ity faritra ity ihany. Eo ry havana no tokony ho takatsika tsara. Izay moa le fanontaniana tena valiantsika eto hoe maninona no misy efa mpino, efa mpanompon'Andriamanitra ianao fa tsapanao fa efa afaka indray mandeha ianao, efa tena tsapanao fa niala le fanahy ratsy, niala le ozona namatotra anao. Niala le ozona teo amin'ny teo aminao, ozona avy amin'ny fianakaviana namatotra anao, fa tampotampoka eo indray de miverina indray le izy, miverina indray le izy, miverina indray le izy. Ny antony de zao, ohatra hoe raisiko ohatra ity zavatra resako ity mombana fanahy manambady na le hoe fanahy mampisara-bady. na le fanahy manakorotana tokantrano, na ilay fanahy mahatonga antsika hoe tsy mahavanona tokantrano, na le fanahy mampiady ny vady, mampiady ny vady. De tena io mihitsy zany no mahazo anareo menakavy. De jerevo ange zao fanazavana ameko zao hoe iray trano ao ihany nareo retraretra Lahimatoa etsy akaiky eto, lahimatoa sy ny vadiny, Lahihaivo sy ny vadiny etsy anilany etsy, de i Neniraivo na mpiray tampo aminareo ihany io, etsy ananiny etsy, de mifanakaikikaiky eo nareo, efa samy nahavitavita trano eo an-tanàna eo nareo mianakavy, nahavitavita trano manodidididina eo ihany. De zao ny zavatra mitranga, nareo tena mahafantatra mihitsy. Fa io le tena fanahy mamatotra anareo de tena le fanahy manakorotana tokantrano. Satria rehefa mijery ny tokantrano dadatoa ianao de miady mivady foana. Le farilahy moa de nisara-bady mihitsy. Mijery ny nen'ny nen'ny raivo ianao de tena hoe mamo lava ny vadiny isan'andro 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 de de misy fotoana tsy mody an-trano. Ny an'le ny an'le anankiray le vavy fahatelony ray koa ia tsy de tena efa vady fahatelo le miaraka aminy eo io de tsy mahavanona tokantrano de nareo mivady le mba nanomboka nanompo ny Tompo de nareo mivady koa nisy fotoana le efa mikorotana misaraka de mifamerina misaraka de mifamerina misaraka de mifamerina de vao nanomboka mivavaky nareo de efa 3 taona zay nareo tsy niady tsony. Vao nanomboka nanompo ny Tompo nareo 2 taona zay nareo mivady hatram'izay mivavahana nilamina. Fa tampotampoka io e, nareo efa vita batisa io, nareo efa nosorana dekona io, tampotampoka io nareo mivady efa samy mpino efa tena nandray an'i Jesosy io, miverina indray le korotana, de tato ato nareo tsy mifampiteny, olana korotana, olana korotana. Tsotra le antony ry havana, le fanahy efa noroahana, le devoly efa niala. Efa niala taminareo mivady satria nivavaka nareo, ni-delivrer nareo, de niala nareo, fa saingy zao le devoly niala fa tsy nandeha lavitra. Le devoly niala fa tsy nandeha lavitra. Mety nifindra tam'le ray tampo aminao anankiray tetsy fotsiny izy satria jerenao tsara le devoly nitady toerana hidirana foana. Velao izy eo izy mba hijanona eto amin'ny manodididina eto. Aza roahina hiala eto amin'ity faritany ity zay. Aza roahina hiala eto amin'ity faritra ity zay. De tsy maninona ary ozy izy Jesosy. Fa avelao izy izy hiditra amin'iretsy kisoa retsy. De nitsofoka tao anatin'le kisoa izy. Le devoly io zany, le fanahy ratsy nitsofoka tao. Andiany maromaro mihitsy ireo kisoa ireo. Mety aman-jatony. Dia nidiran'ny devoly ireo kisoa ireo. De iny fa nitratrevatreva, nitratrevatreva nankany anaty ranomasina. De maty daholo le kisoa. De tadidio fa le kisoa no maty fa ny devoly tsy maty. Zay no mila takatsika zay. Le devoly, le kisoa no maty tany anaty ranomasina fa ny fanahy ratsy tsy maty tao anaty ranomasina. Ary de misy zavatra ohatr'izany. Io le fanahy ratsy be korotana anatin'ny ala taminareo mivady io. Io le fanahy manakorotana ny tokantranonareo mivady io. Io le fanahy mampisara-bady anareo mivady io. Io le fanahy tena mitondra gijagija aminareo mivady io. Niala tao anatinareo. De eo nareo mivady f'efa nilamina. De izy niala tao anatinareo tsy hoe nanjavona tany. Fa miditra any anaty olona iray indray izy, any anaty olon-kafa any. Izany ange ry havana no mila takatsika tsara e. Izany no mila takatsika. Fa raha miala ny fanahy ratsy iray, dia tsy hoe mihodinkodina fotsiny izy fa mitady toerana hidirana izy. Mitady toerana hidirana izy. Ary possible zany hoe nisy olona anankiray libéré, afaka tanteraka, délivré, dia possible misy olona anankiray hidirana fanahy. Raha vao tsy miambina izy, raha vao tsy miambina izy, dia hidirana fanahy satria ny fanahy tena mitady olona hidirana, mitady toerana hidirana. Dia possible raha niala taminareo mivady le le fanahy ratsy, fanahy be korotana, fanana fisaraham-panambadiana, korotana tokantrano, niala taminareo mivady, de mety nitsofoka taminareo le le mpiray tampo manodidididina eo, de izany no mahatonga an'le hoe nareo mivady nilamina ny tokantrano fa misy tokantranon'ny zobavinao ohatran'ny lasa tsy milamina satria le zobavinao tsisy fiambenana, tsisy fiarovana, le zobavinao tsy mivavaka, le fianakavianareo tsy mivavaka, de miala ao anatinao le devoly, de mitsofoka any anatiny indray manakorotana any. Manakorotana any, na amina tsy misy zobavinao fa mety mpiray tanàna eo, any indray no mitsofoka, de zany no mahatonga antsika mahita le hoe hatramin'izay nivavahanareo mivady nilamina nareo, fa eo akaikikaikinareo indray misy olona misara-bady, misy olona mikorotana, misy olona miady, misy olona manana problème. Izany ny mahatonga ny hoe misy fotoana niala taminareo le fanahana fahantrana, le fanahana trosa, tena vao avy ni-delivrer nareo, nivavaka nareo, nanolo-tena, de niala le fanahana trosa, niala fanahana fahantrana, natsangana trano nareo, de tena nitsangana ny tranonareo, nijoalajoala, nitahian'Andriamanitra nareo, nahazo tomobile, tonga million, fa eo akaiky eo, eo akaikinareo, fianakavianareo, manodidina anareo, misy olona miantsotsoroka ny fiainana. Misy olona mitsotsoroka ny fiainana. Satria ireny fanahy ratsy ireny rehefa miala dia mitady toerana hidirana. Izany ny lalàna tamin'ny andron'i Jesosy. Tonga dia fahity tampoka, banky ropitra tampoka ilay olona tompona kisoa. Kisoa nantenaina hoe rehefa 25 25 décembre krismasy na taom-baovao amidy zao ny kilao an'ny kisoa zao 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 azo tombony be a sy ny sisa sy ny sisa tampotampoka eo le kisoa nitratrevatreva any anaty ranomasina niala tao anatin'le olona adala ilay kisoa le le devoly de nitsofoka tany anaty kisoa fahity tampoka potika tampoka banky ropitra tampoka satria maty any an-dranomasina daholo le kisoa rehetrarehetra. Possible izany! Ary be da be ny mahita an'izany. Misy mahita ianao mpino manomboka tafarina ny fiainana, nety ny fiainana, dia le olona namosavy azy, le olona fahavalony, le olona namosavy azy nanapotika azy, tampotampoka teo nidiran'ny devoly. Devoly avy aiza moa io? Io le devoly avy amin'izy mivady le mahantra velona tetsy fa afaka izy de ireo le olona namosavy azy ireo, le olona nanapotika azy ireo, any indray no miditra le devoly, miditra ny devoly. Ary imbedabe aho tompoko manao, tsy hoe manao fa nahita an'izany. Bedabe aho mahita an'izany hoe miala le fanahy ratsy, miala le devoly ao anatin'le olona. De mikikika le devoly ao anatin'le olona rehefa manao délivrance tsika, rehefa manao délivrance an'ireny olona ireny a, de hozy izy le devoly, hiverina any am'zay naniraka anay zay, hiverina any am'zay naniraka anay zay, hiverina any am'zay naniraka anay zay, possible zany, possible le devoly hiverina any am'le olona naniraka azy, de lasa any. Dia izany no mahatonga antsika mahita fiainana mpino hoe rehefa avy ni-delivrena, rehefa avy nivavahana dia manomboka miakatra ny fiainany, io izy fa nanangan-javatra, io fa tonga amin'ny million, fa etsy ankilany dia misy olona mihamitsotsorika tampoka ny fiainany, mety eo anivon'ny fianakaviany io, mety olona manodidididina eo io, mety olona le namosavy azy io, mety le olona le, fa ny itovizany kosa dia izao, olona tsy mivavaka, dia hozy ny devoly hoe aleo hidiranay aloha ity olona ity satria ao zay ny afaka mialokaloka, rehefa hiala ato any zay dia ao zay ny afaka mialokaloka, zay le esprit territorial. Esprit territorial, zany hoe eo amin'le manodidina eo ihany, eo amin'le territoire eo ihany, eo amin'le faritra eo ihany, tsy mandeha lavitra izy, tsy mandeha lavitra izy fa ohatra, samy hafa manko le hoe mety misy manko ohatra hoe fanahy ratsy azonao roahana hoe miala avy eto eto Anosy izy, eto Andrefan'Ambohijanahary ohatra, de lasa any Toliary, na lasa any Andranomasina, na lasa any tsy haiko izy teo, na lasa any Vatomandry, possible mety hisy fanahy ratsy azonao roahana, fa ry reto fanahy reto a, de le eo ihany izy ny possible velona, eo amin'ireo fianakaviana ireo ihany, eo amin'io faritra io ihany izy ny possible velona, de ao ihany izy miodikodina, eo ihany izy miodikodina. Fa ity no tena ratsy be. Izay no nahatonga an'i Jesosy niteny indray andro rehefa mandinika tsika ny tenin'i Jesosy hoe raha nivoaka amin'ny olona hozy izy ny fanahy ratsy iray a, dia lasa izy mitety ny tany tsy misy olona. Lasa izy mitety ny tany tsy misy olona. Ary rehefa mitety ny tany tsy misy olona izy, dia miteny izy manao hoe andeha hiverina hozy izy any amin'ny tany izay ny ny nipetrahako a, andeha hiverina any amin'ny tany izay nipetrahako a, izay nataon'ireo le fanaratsy ireo. Ka raha miverina hozy izy izy ka hitany fa voavoatra ny trano, madio tsara ny trano, milamina tsara ny trano, de miverina izy de mitondra fanahy fitoratsy ny teo aloha. Zay mihitsy, raha miala amin'ny olona ny fanahy ratsy iray hoy Jesosy, de lasa izy mitetitety any, mitetitety any, ka rehefa mitady fitsaharana izy ka tsy mahita, Zay le izy. Raha mahita fitsarana izy zany de mipetraka ao anatin'le olona idirany. Zay le fitsarana. Fa rehefa tsy mahita fitsarana izy de miodikodina any ihany aloha. Fa saingy zao, raha miverina izy de mitondra fanahy fito ratsy noho ny teo aloha. Zay ratsy noho izy. Mitondra fanahy fito miaraka aminy koa zay ratsy noho izy. Maninona izy miverina? Miverina izy satria izy miodikodina eo ihany, eo akaikikaiky eo ihany, mitilitily eo ihany izy, de miverimberina eo ihany izy, de jereny hoe ohatrany azo idirana ihany an, miverina. De izany no mahatonga an'ireny mpino ireny, ny mpivavaka, efa nilamina ny fiainana, le aretina efa sitrana, efa tena nijoro vavolombelona. Za moa zany ry havana nisy zavatra nandehandeha tao anatin'ny kiboko, de nony efa nivavahana ry havana, niala am'izay zavatra nandehandeha tao anatin'ny kiboko io, afaka tanteraka zay efa herintaona sy tapany. Tampotampoka teo anao, ianao avy nijoro vavolombelona iny, herinandro tao aorianan'iny, io indray le aretina fa henonao mandehandeha ao anatin'ny kibo, io indray le aretina fa mandehandeha ao anatin'ny kibo. Mametra-panontaniana mihitsy ianao ary toa miverina. Niverina izy satria ny antony, izy eo akaikikaiky eo ihany. Ary amin'ny fotoana le olona tsy miambina, amin'ny fotoana le olona tsy misy fiambenana, izay no nahatonga an'i Jesosy niteny ao amin'ny Petera voalohany toko fahadimy andininy fahavalo, Mahonona tena ka miambena fa ny devoly fahavalonareo dia mandehandeha tahaka ny liona mierona mitady izay harapany. Mandehandeha eo ihany izy. Zay le esprit territorial. Tsy lasa lavitra izy fa eo amle faritra eo ihany. Eo anivon'ny fianakaviana eo ihany. Eo akaikikaikin'ny dadanao sy mamanao eo ihany. Eo aminareo mianakavy eo ihany. De zany no mahatonga an'iny hoe efa afaka ianao fa niverenany indray. Satria izy tsy lasa tany Toliary le fanahy, tsy lasa tany Zimbabwe le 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 fanahy fa eo Ankadifotsy manakaikikaikinareo eo ihany, 100 mètres manodidina teo ihany izy, nifindra tany amin'ny zokinao lahy fotsiny izy satria ny zokinao lahy mbola misotro toaka sy mifoka rongony, de nifindra kely tany fotsiny izy, de avy eo amin'izay raha vao hitany indray ianao. Fa varimbariana, mangatsiatsiaka dia indray izy fa miverina. Indray izy fa miverina. Izany io asan'le hoe esprit territorial io, na esprit na fanahy amina faritra iray. Efa afaka le fanahana trosa. Efa faly ery enao misaotra Jesosy fa efa délivré. Irona izay mivady fa efa natsangana trano, efa nilamina ny tsena. Fa tampotampoka eo nareo tsy niambina. Tsy ampy fiambenana, nangatsiatsiaka, niverin-dalana, natoritory. Dia tampotampoka eo, miverina indray le blocage, miverina indray le trosa, miverina indray le esprit de barrière, manomboka mihamaty indray le tsena, nanomboka tsy tafarina indray. Inona le antony? Nifindra kely tatsy amin'ny dadafara anao fotsiny izy. Dia nisy fotoana dadafara, nareo efa afaka. Nareo efa afaka tamin'ny trosa, nareo efa sitrana, nareo efa nivahana ny olana, efa nety le fiainana, efa debloqué tanteraka mihitsy ary efa nisokatra ny lalana. Fa taminareo nandray an'i Jesosy ny delivrena dia henonao mihitsy hoe afaka ianao. Fa taorianan'iny le ianao afaka iny dia hitanao le dadafaranareo indray, le dadafaranao mbola manompo sampy, le dadafaranareo mbola milalao ody ratsy io. Fa nanomboka nitotongana ny fiainany. Ny anareo zany niakatra fa ny an'le dadafaranao nitotongana, dadafaranao nitotongana, de ny anao niakatra, niakatra, niakatra. Tampotampoka eo nareo mivady tsy niambina, nangatsiatsiaka, nampiditra devoly, zay natonga ny tenin'Andriamanitra manao hoe aza manome fitoerana ho an'ny devoly. Azonao ny dikan'izany hoe aza manome fitoerana ho an'ny devoly? Aza manome hirika hidiran'i Satana. Miambena mandrakariva amin'ny zavatra atao rehetrarehetra. Tandremo mangatsiatsiaka amin'ny fanompoana ny Tompo. Tandremo mivarimbariana amin'ny fanompoana ny Tompo. Fa ny devoly eo akaikinao eo. Devoly eo anilanao hanapotika anao. Zay ny dikan'iny. Aza varimbariana, aza matoritory. Une fois amin'izay ianao matoritory, miala atsy amin'ny dadafaranao indray le fanahy. Le fanana fahantrana sy trosa de miverina moramora aminareo mivady indray. Satria le fanahy tsy aiza akory fa manodidididina eo, mitilitily eo, sao de mbola efa azontsika iverenana izy mivady ireo, sao de efa azo afaka manao retour de force tsika amin'ny amin'izy mivady ireo. Mijerijery eo akaiky eo izy de manao retour en force izy. Manao retour en force mitsofoka ao anatinao miaraka amina fanahy fito ratsy noho izy. Fanahy fito ratsy noho izy. De inona ianao gaga indray fa toa nialan'ny nidiran'le devoly indray. Tsotra le antony. Le dadafaranao mety nivavaka. Nanolo-tena ho an'i Jesosy indray le dadafaranao. Niresy ny fiainana le dadafaranao. De iny izy fa nanolo-tena, tena nanolo-tena ho an'ny Tompo, de ni-délivrer-na, niala indray le devoly. Raha vao miala ao anatiny le devoly de tsy maintsy mitady place izy. De nareo mivady indray nefa etsy andaniny, dadafaranareo nanolo-tena ho an'ny Tompo, nareo mivady ohatran'ny nangatsiatsiaka tsy miverina, tsy de mivavaka firy, miverina nitsofoka soamatsara. Io nanapotika io. De gaga ianao. Fa ahoana ary? Efa afaka tamin'ity fanahy ity tsika roa. Efa afaka ny trosa. Efa afaka le fahantrana. Efa niala tao le blocage. Maninona indray no miverina indray reto devoly reto? Maninona indray no nitsofoka indray reto fanahy reto? Maninona no nitsofoka indray ny fanahina fahapotehana? Ieny tompoko. Zary mihitsy tompoko le asana devoly. Zany ny fanahy ratsy. Io le esprit, io le fanahy eo amina faritra. De miodikodina eo io. Miodikodina eo. Zany ny anisan'ny anomezako soso-kevitra kely a. Henoy tsara ty teniko ty. Raha hitanao tena mbola malemilemy ny ara-panahinao, tsindriko tsara, hoy aho hoe raha hitanao malemilemy le ara-panahinao, dia aleo ara miala amin'io tanàna io aloha. Miala eo amin'io tanàna io aloha, eo amin'ny faritra io aloha, dia mitady toerana somary misitaka kely. Somary misitaka kely. Rehefa matanjaka tsara ny ara-panahy dia afaka miverina eo amin'ilay tanàna ianao. Manafika tsara eo indray, manao retour en force, miady amin'ilay devoly eo. Rehefa matanjaka ny ara-panahy. Fa raha herinao malemilemy ilay ara-panahy. Manome conseil aho hoe aleo ary somary misintaka, tsotra le antony. Raha vao mbola malemilemy le ara-panahinao, ka sanatria tsy voatohatra ao ireo devoly ireo, dia miverina mitsofoka indray izy. Raha matanjaka indray ny ara-panahinao, dia aleo mijanona eo ihany. Aza miala eo mihitsy. Aleo mijanona eo ihany. Izany ange no mahatonga e. Hitanareo, izany no mahatonga an'le hoe efa afaka tamin'ny toaka ianao. Dia efa nijoro vavolombelona mihitsy, efa telo volana sy tapany azay ry havana. Tsy nisotro toaka intsony. Afaka tamin'ny toaka. Ianao avy nijoro vavolombelona afaka tamin'ny toaka iny e. Asabotsy ianao nijoro vavolombelona fa afaka tamin'ny toaka. Ny alarobia iny nisy mariazy ny zanaka anabavinao. Tsy mariazy fa anniversaire azafady. Anniversaire ny zanaka anabavinao. Ny eo an-tanana ihany ny anniversaire. Ianao ny asabotsy nijoro vavolombelona. Tao anatin'ilay anniversaire, falifaly teo dia hozy izy nizodahanao hoe, io aloha ry valy aloha mba misotro kely e. Mba mamana kely mafanafana kely fa angaha moa izy io dia misotro isan'andro fa mba. Iny le alarobia hariva anniversaire iny, iny ianao nanomboka nisotro toaka indray. Roso indray ny diantsika. Mahereza amin'ny asa vita hozy izy lery zay. Iny no dia miverina indray amin'ilay toaka isan'andro isan'andro isan'andro. Satria le fanahy territorial miodikodina eo eo ihany, eo amin'le faritra anareo mianakavy eo ihany, le efa nampisoro toaka io. De zany no mahatonga anah tena miteny aminao. Raha mbola malemilemy ny ara-panahy, aleo raha misitaka kely. Mambatanjaka ny ara-panahinao. Za moa de tena manome conseil antsika an'izany mihitsy. Raha ohatra ianao ka mpisotro toaka be na mpisotro labera be ka efa tena afaka, tena afaka, de za tena manome conseil, manome torohevitra, aza mivezivezy eo amin'ny bar. Aza mivezivezy eo amin'ny bar. Fa ao amin'ny bar ao ny devoly efa mitily anao eo izy, efa mitily anao eo izy. Eo amin'ny bar io izy efa mitily anao hoe indray ry zalahy izy. Ka raha hividy labozia ianao, hividy labozia, ka misy labozia eo amin'ny bar, 100 mètres miala amin'ny tranonareo na atao hoe 20 mètres, 20 mètres miala amin'ny tranonareo le mpivarotra bar, ka misy labozia eo, ka misy épicerie ery amin'ny 100 mètres, dia aza mividy labozia eo amin'ny bar, fa ndana mividy labozia ery amin'le 100 mètres ery amin'ny épicerie tsisy toaka. Fa ao izy, ao amin'io bar io izy, mihodinkodina eo izy, ary ny tanjon'ny devoly dia ny hiverina eo aminao ihany. Dia izany ry havana ny mahasarotra an'ilay hoe jerenao ange e, ohatr'izay ilay hoe zanak'ondry ampovoan'ny ambodia. Izay ny mahasarotra an'ilay izy. Ilay hoe niova fo ianao. Nanolo-tena ho an'i Jesosy ianao, efa nibebaka ianao, ka mijanona eo anivon'ny fianakaviana. Ireo fianakaviana ireo nefa fianakaviana mpiteny ratsy, mpiloka, mpanao loto, mpanao rami, mpanao beloty, mpandainga, mpijangajanga ray tanàna, mpisotro ray tanàna, mampirafy ray tanàna, mpanao hadalana ray tanàna ary ao anaty fahantrana ray tanàna. Ka raha nareo mivady rery ny olom-boavonjy ao, conseil nomeko, vao mibebaky nareo de andana aingana miala eo. Raha vao nanolo-teny nareo aloha de andana mifindra trano. Ary zay koa ny tenin'Andriamanitra anie. Tsy hoe mandositra devoly a, tsy hoe matahotra devoly a, tsy hoe resin'ny devoly a. Fa zay ny tenin'Andriamanitra tamin'i Abrahama. Andao ny rainy sy ny reniny izy. Andao ny rainy sy ny reniny ka hikambana amin'ny ravehivavy. Ny lalànan'ny fanambadiana sy ny tokantrano dia misitaka ny fianakaviana mihitsy. Misitaka ny fianakaviana mihitsy. Mandao ny ray sy ny reny. I Abrahama dia nandao ny rainy sy ny reny, hozy izy Andriamanitra hoe, mialà amin'ny taninao sy ny tranon'ny rainao sy ny tanin'ny havanao, hozy izy. Mandehana any amin'ny tany izay asehoko anao dia hahatonga anao firenena lehibe aho. Mila miala amin'ny tanin'ny ray aman-dreny, amin'ny tranon'ny ray aman-dreny raha te ho tahiana, raha te ho ambinina. Mila misitaka mihitsy. Aza miteny hoe ny eto ary zay tsy manofa trano sahirana. De aiza pasitera ny ahitana vola avy hanofana trano? Raha vao tapa-kevitra nareo hiala eo de hitahanareo ara-bola Andriamanitra. Mitaha anareo ara-bola Andriamanitra raha vao tapa-kevitra hiala eo. Fa amin'ny fotoanareo mijanona eo ray volana, mijanona eo telo volana, mijanona eo herintaona, 3 taona, ty tsika fa miverina miverin-dalana misorotoaka ianao. Na ianao mahova an'ireo fianakavian'ireo nareo mivady, tsindriko tsara zay teniko zay. Na nareo mahova an'ireo de lasa niova fo reo, lasa nibebaka reo, nanolo tena ho an'i Jesosy reo, lasa nivavaky nareo mianakavy. Na ianao tsy mahova an'ireo, de ianao no miverina amin'ny fanaonao taloha. Zay ihany ny lalàna. Na ianao no hisintona an'izy ireo amin'Andriamanitra, na ianao no voasintona indray hiverina hihosom-potaka indray. Zay ny lalàna. Tsotra le antony, satria le fanahy de fanahy territorial, le esprit territorial manodidina eo ihany, ao anatina territoire, de tsy te hiala aminareo mianakavy eo izy, miodikodina aminareo mianakavy eo izy, miditra ato amin'ny dadafara izy de mivoaka ao amin'ny dadafara izy de makany amin'ny dadatoa, miala ao amin'ny dadatoa izy de makatsy amin'ny zanak'anabavinao, de miodikodina eo ihany, de zany no mahatonga anareo a, misy fanahy miditra any am-ponja. Misy fanahy mitsofoka any am-ponja foana de mandeha polisy de gendarme foana. De le anankiray ohatra ah, efa afaka tany am-ponja de ianao indray misy manendrikendrika any amin'ny gendarme. Ianao tsy nanao ninoninona, ianao tsy nanao ninoninona fa tampotampoka ianao misy manendrikendrika any amin'ny gendarme. Mivaha indray ianao le endrikendrika avy any amin'ny gendarme ana de ny zana ny zandrinareo faralahy indray no tonga de midoboka any am-ponja. De eo amle fianakavianareo sy eo amle faritra misy anareo zany de ohatra mifandimby police de brigade criminelle de gendarme de any Antanimora de police de fitsarana de Antanimora de mifandimbidimby eo nareo mianakavy de ohatrany efa miandry hoe toron'iza indray ny manaraka. Fanahy le izy, esprit. Ary raha vao tsy miambina ny mpino de tsy afa-bela amin'io ianao de miverimberina eo foana io. Miverimberina eo foana. Maninona ny misy olona tsy mba mandeha gendarme zany? Maninona misy olona tsy mandeha polisy? Maninona misy olona tsy miditra Antanimora zany? Fa maninona nareo mianakavy no mifandimby mitsofoka any? Hatramin'ny dadanareo efa 68 taona. Dadanareo efa 68 taona mbola mitsofoka tafatsofoka any any. Nametra-panontaniana mihitsy ianao hoe fa maninona? Le izy esprit fa tsisy hoe fa maninona, fanahy le izy, fanahy. Fanahy territorial eo anivona fianakaviana, eo anivona faritra. De mivoaka kely etsy izy de miditra atsy, de mivoaka atsy de mitsofoka atsy, de mifampidipiditra eo izy, de zay. Ary tsisy mahafaka an'io raha tsy herin'Andriamanitra. Tsisy mahafaka an'io raha tsy herin'Andriamanitra. Zany moa no antony e. Ny antony anazavazavana an'izany ange maro amintsika ny tratra nazava loatra zany. De hiodikodona ny fahantrana ao ianao, mivoaka miditra eo ny trosa. Efa afaka le trosa, efa afaka le fahantrana vao miditra izy de mivoaka, miditra izy de mivoaka satria zay mihitsy ny asan'ireo fanahy ireo. Ka raha miresaka an'izany eto tsika tsy miresaka zavatra misavoamboana. Fa raha miresaka an'izany eto tsika miresaka zavatra tena izy tsika eto hoe ho afaka ianao. Tena ho afaka ianao. Tena ho afaka ianao. Ary mila amin'izany rehetrarehetra izany fotsiny ampahafantarin'ny Tompo anao hoe izany ilay zavatra misy. Ka Tompo hitantsika e. Hamarana an'ity délivrance ity tsika amin'ny sabotsy ho avy izao a. Hanao délivrance goavana tsika. Hiarahana amin'ny tenako aloha izany zay satria efa nifanaiky tamintsika fa tamin'ity volana iray manontolo ity dia hanao délivrance. Dia ho ataontsika io fotoana io. Ndao aloha hivavaka tsika mialohan'ny hamaranako ny toriteny. Misaotra indrindra Tompo fa dia tanteraka soamatsara indray ny fampianarana ny teninao. Nampianatra anay ny lalana tokony aleha ianao, nampianatra anay ny lalana tokony hizorana. Mankasitraka Dada malalako. Mino aho fa izany teninao izany dia voaray anay amin'ny tsakany sy an-davany, alalanay ny tokony aleha, ny zavatra tokony ho atao, ahafahanay miambina. Manafaka anay Ianao, ary tena hanafaka anay Ianao. Izany no voalazan'ny Teninao. Misaotra Tompo ô. Amen. Tompo anie hitantsika mianakavy sabotsy ho avy izao 30 septembre 2023 amin'ny 9 ora maraina tsy diso. Manerana ny trano fivavahana vaon'oloko eto Antananarivo eto Madagasikara dia handrava an'io esprit territorial io tsika. Izay tena atao hoe mamatotra mpino maro an. Raha mahatsapa ianao ry mpino fa anisan'ny hoe efa nandray an'i Jesosy, efa tena nivavaka, nanolo-tena, nefa misy fanahy mivoaka miditra ao anatinao. Tena tsapany mihitsy hoe mivoaka miditra, afaka kely dia toa miverina. Mety aretina io, mety tokantrano, mety trosa sy fahantrana io, mety ozona io. Tsy fantatro daholo ny anarany. Fa ianao efa mahatsapa hoe aleloia, afaka, voavonjy aho sitrana, tampotampoka kely izy miverina ihany. Dia io mihitsy no horavantsika amin'ny sabotsy ho avy izao, manomboka amin'ny 9 ora maraina tsy diso, manerana ny trano fivavahana Vahao ny Oloko. Indrindra indrindra moa izany amin'ireto toerana ngeza be foibe ankitelo ireto, Jerosalema Ankarobato, ao ambany atsimon'ny kaominina, Eto amin'ny Trois Frères Andrefan'Ambohijanahary na Mongote Andrefan'Ambohijanahary, ampitan'ny tobin'ny gendarmerie, tobin'ny gendarme eto Andrefan'Ambohijanahary ary etsy amin'ny Temple de la Foi Bypass. Temple de la Foi Bypass eo amin'ny rond point Ambohimanambola io, Vahon'Oloko Bypass, eo no hanatontosantsika ity vavaka délivrance ity. Manomboka amin'ny 9 ora maraina. Manomboka amin'ny 9 ora maraina no hanatanterahantsika an'io fotoana io. Tsy maintsy ho afaka ianao e! Ary tena tsy maintsy ho afaka. Ny tenako Pasteur Heritiana Randriarimalala miaraka amin'ny mpiara-miasa amiko ireo no hitondra ny vavaka, hitondra ny tenin'Andriamanitra amin'ity sabotsy ho avy izao ity. Veloma tompoko! Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika, hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona maro noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana.